Matahotra ve ianao hiatrika fiainana? Matahotra ve ianao ny amin'ny tokantranonao, ny amin'ny hoavinao, ny amin'ny zanakao? Natao ho anao ity vidéo androany ity an, ka manasa anao izay hanaraka an'izany hatramin'ny farany an, hijery tena Andriamanitra isika hanala an'izany tahotra izany aorianan'ny générique. Faly miarahaba antsika rehetra tompoko tonga soa ao anatin'ity vidéo vaovao ity a, mino aho fa salama tsara nareo a, manonona ny fiadanan'ny Tompo a ho antsika. Raha matahotra ianao dia natao ho anao manokana ity vidéo ity a, hijery tenin'Andriamanitra vitsivitsy ary tsika. Andao ary. Inona ary no nolazaiko amin'i Jehovah amin'izany zavatra izany? Raha Andriamanitra no momba antsika, Iza no hatohatra antsika? Romana toko fahavalo andininy faha-31. Jehovah no fahazavako sy famonjena ahy. Jehovah no fiarovana mafy ho an'ny aiko. Iza no hangovitako? Salamo faha-27 andininy voalohany. Tsy efa nandidy anao va Aho? Koa mahereza sy matanjaha. Aza matahotra na mivadi-po. Fa momba anao Jehovah Andriamanitrao amin'izay rehetra alehanao. Josoa toko voalohany andininy fahasivy. Noho izany, aza manahy, aza matahotra, n'inon'inona lalovanao amin'izao fotoana izao, n'inon'inona atrehanao, tadidio fa ny Andriamanitr'izao rehetra izao tsy hanary anao mandrakizay. Mahereza hatrany, azomy hatramin'ny farany finoana. Raha nahafinaritra anao ny vidéo dia aza misalasala mi-liker, mi-commenter, mi-partager dia manome fotoana antsika amin'ny heriny anio toy izao indray an. Veloma tompoko!